Tsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona firaisana, Ziona firaisana, Ziona firaisana, Ziona firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny Fiangonana Ziona Firaisana Amadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny 5 ora sasany. Talata sy Lakamisy, Délivrance, isaky ny amin'ny 9 ora maraina. Fotoam-bavaka kosa amin'ny 5 ora sasany hariva. Zoma, fotoam. Fifadian-kanina manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 3 ora tolakandro. Ny alahady maraina amin'ny 8 ora ka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro mirava amin'ny 5 ora hariva. Fiangonana Ziona Firaisana, 100 metatra mitsofoka aorian'ny Coopérative Trans Express Ambolomadinika, laharana ifandraisana 034 43 858 15, 033 75 340 69. Manaraka antsika ny fahasoavana, soavana, Ziona Firaisana. Ziona Firaisana Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be blessed. Ziona Firaisana Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavana. Misy sauver koa olombelona maha olombelona io a, ary io tegna nature n'olombelona io miaro io. Nareo jerevo diniho kely amin'ny tegnanao fotsiny raha olo akaikinao no tafita, tsy maroty edy foana raha anao tsy mbola na dia tsika efa mivavaka io ary mbola manana toetra ohatran'izany, tsy zakantsika. Ohatra hoe samy même jeune fille tan-tanàna teo, fa misy jeune fille anankiray vita mariage, eh tsy amiako herintaogna reo. Karaha izy reo tompon'ny mariage, tsy ameny herintaogna zany. Maro be ny manazo viavy ety ramose igny a! Satria tsy nahazo anao ve? Dia ataonao courant be. Be dia be zany ohatran'izany. Zay toe-po zay a, ny be koa ny fisainana. Dia iny efa hitan'Andriamanitra hoe aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao satria fanaon'izao tontolo izao zany ny any. Hoy izay hoe miovà amin'ny fanavaozana ny saina. Amintsika izany matetika ohatran'ny hoe tsy mety amin'ny fiainantsika mihitsy raha misy olo iray quartier amintsika mba miavaka. Tagniniany tsy hanjary karaha anandry koa olo jiaby. Tagniniany boribory karaha anandry tsy mety manfilika, tsy mety mandraha be io. Reo tsy tognoniny. Dia raha vao misy anankiray izany mba miova, miavaka maro, bombardena fankahalana. Bombardena fagnaratsiana, bombardena raha tsy mba faly ve enao raha mba andigny olo baka hafa any fogna ve mba ahitana zany hoe fahombiazana zany? Enao koa possible mahita fahombiazana. Ohatra mila ovanao kely io fisainanao io. Io raha mila ovana. Raha mbola tsy voaovanao ny sainao, tsy voaovanao ny fiainanao. Zao ny zavatra tena mila taremantsika, mila mba mahay magnaja ora tsika. Mila mahay magnaja ora. Satria ny toerana misy fagnajana misy voninahitsy. Na aiza na aiza toerana anakiray misy olo mifagnaja, misy voninahitra ny toerana io. Na agnatina tokantrano zany, na any amin'ny fiarahamonina zany, na any amin'ny toeram-piasana zany, na amin'ny fiainanao manokana zany. Raha anao olo tia magnaja olo, miforona ho azy agnatinao ao ny voninahitra. Maro amintsika ry havana tsy mahay magnaja antsika. Tsy mahay magnaja. Zany ange nahatonga an'i Jésus Christ tena niteny mihitsy fa tsy afaka nanao zavatra maro teto aminareo ao Jesoa. Satria hoy Jesosy, ny mpaminany ihany hozy no tsy omena voninahitra eo amin'ny tany. Izao, mpaminany no tsy omena voninahitra eo amin'ny tany. Ary zavatra hita zany e, mahita fahitana isika. Mbola aminy koa misy fahitana. Ny mpaminany ihany hozy no tsy omena voninahitra eo amin'ny taniny. Azonao? Matetika izany, izay nahatonga an'i Mosesy, ny anabavin'i Mosesy ihany no ni-déshonorer azy. Hoy izy Miriama tamin'i Mosesy hoe, Anao izao ndraiky no itenenan'i Jehovah osa. Olo jiaby io no itenenany, satria fantatr'i Miriama loatra Mosesy. Tsy tokony hiara-kidona vitsivitsy anao. Atozako nagnano tsivonivony, kokoko, tsapole, kokoko, tsapole. I Mosesy zany le magnano tsiapola fô. Tsara raha marobe. Tsiapola! Kokoko dia tsiapola. I Mosesy zany le mpagnano tsiapola. Dia tsy nino anazy mihitsy Miriama, anabavinazy tsy nino anazy. Hoe ah, tsy possible. Ka io toe-tsaina mialona, toe-tsaina mankahala ny hafa, toe-tsaina manambanimbany raha ataon'olo io, mila ovana io. Fa misy zany ry havana fotoana mba hi-testenao toe-ponao io, mba mianara mangina. Fa mianatra tegna tsy miforona tegna. Na mampalahelo raha nitranga teo, na mampatezitra raha nitranga teo, na mampite himoena raha nitranga teo, mba mianatra tegna mba tsy mivola. Satria zay toetra anakiray zay signe de maturité. Ny alalanao vao manomboka miditra agnatin'ny fahamatorana anao, matanty tsy mizaka, na mba vinitra, matanty tsy mivola na malahelo, matanty tsy mivola na misy zavatra manafintohina azy. Tsy izany ny namako fa indraindray tsika tsy voa-contrôle-ntsika ny tegnantsika. Tsy voa-contrôle-ntsika. Io anefa no mahatonga ny fisainanao lasa hafahafa. Na andeha ho aiza na andeha ho aiza, ho hisy olo tsy milamina fogna Madagasikara e. Na mba andeha jusqu'à Zimbabwe ianao. Sendra zegny ndraiky mba andeha an'Afrika hely ianao, misy raha tsy milamina fogna. Misy raha tsy milamina. Na mba afindra hipetraka andafy ianao kely, mahita raha tsy milamina andafy etoana. Ka ny tegna marina, tsy ny tany ipetrahanao ny problème fa ny toe-ponao sy ny toe-tsainao. Eo manao zany zavatra anakiray io. Ary io an, raha tsy mbola vahaovanao io, tsy ho tonga amin'ny antsoina hoe destinée-n'Andriamanitra mihitsy ianao. Firy moa za teto no magnanatra antsika foagna hoe mba mianara aho mazaka toetran'olona. Nanaovako an'igny témoignage matetika velombeloko eto fa mampadilo sofigny anao. Za ho any izy tonga taloha nagnano chauffeur chauffeur-n'olo, tôlôtôbilin'olo. Ny patron-ko tamin'igny masiaka ary magnatahaka eko aketo raha nivolagniko. Ary ny tegna tsy zakako tamin'azy tamin'ny farany namely dakam-body za. Riatany mama enjana izy kely anio. Dia nizahako indray mandeha izy aho ka hozy eritreritra raiky hoe tsy ampy anao efa riato any. Hozy le eritreritra raiky. Fa le eritreritra raiky ndray tonga dia tafiteny hoe eh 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 aza mikasikasy tagnan'olo fa migadra. Faharoa mahazo 30 isan'andro anie enao e. Ary tamin'izany za misakafo amin'ny hotel Saron izay mandraigna, antoandro, hariva. À gogo zay ny lany. Satria le vazaha noentiko nahita fitia tamin'azy za. Patron fo raha tsy fanahy tamin'azy vazaha nindesiko mpiandry re za. Isaka harivariva za mindra le vola euro anaty paosiko. Tsy noraharahiako zay daka-mody tany. Hoy za patron tsy nofy mafy loatra eto. Hoy za tamin'azy. Tena taraiky ka. Ahoana zay? Voalohany zao tsy taraiky eky androany. Raha nitohizana teo zany mety niafara tamin'ny sehatra tsehiny. Ary mety tambavadinay tany misy niafarana. Mba ezaho zany mba contrôleo ny tenanao. Fa anao io raha vao tezitra anao miteny, possible mandratra ny vadinao. Mety manafintohina ny papanao. Mety manafintohina ny fiarahamonina misy anao. Satria tsy misy olo ry havana tezitra sady manam-pitana. Izy ronjo hoe he he, zany no nataony, izy fa vinitra iny olo. Nao a! Izy fôvanareo fa vinitra be nanam-pitana. Tsy alama ny tanany. Ny olona raha vao tezitra no miteny, tsy maintsy matavoaka raha. Vakio ny Baibolinao fa raha misy olo nalemy fagnahy indrindra hono eh, tsisy karaha i Mosesy. Nefa rehefa i Mosesy io dia tsy neken'Andriamanitra niditra tany amin'ny tany Kanana. Raha vao miresaka tany Kanana ny Baiboly. Dia mi-representer avenir, mi-representer destinée. Maro ny olo tsy tonga amin'izany teboka izany satria tsy mahafehy ny tenany. Tsy mahafehy ny tenany. Inona ny zavatra nitranga ry havana? Mosesy tena tenin'Andriamanitra malemy fanahy indrindra. Ary an'Andriamanitra no miresaka aminazy face à face. Fa taiza ny teboka nararaka an'i Mosesy? Fahatezerana. Fa mitodika kely aminao aho zany eto. Na mpanompon'Andriamanitra ianao na olon-tsotra, n'inon'inona mety ho saranga misy anao, miezaha mifehy ny fahatezerana. Avy eo matetika mahatonga fisainanao io hafahafa. Ohatra anao tezitra amin'ny vadinao anao, tonga dia tafetretra ratsy amin'ny vadinao. Tezitra amin'ny zanakanao anao, tonga dia tafetretra ratsy amin'ny zanakanao. Or nefa anie izay zavatra sain'ny olona hoy sy Baiboly tsy mety tanteraka. Mba hainao mahatonga anao lasa madaman'ny ramosenao ny eritreritr'ireo rangahy foana. Ya. Mahatonga anao lasa manana hoe mifankatia, mifampieritreritra. Fa tsy hoe natao ramaso jamba, ramaso jamba, ramaso jamba zay mahita manana ko tsapatsapa olon-tany. Non, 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 non. Voalohany aloha mifampijery, mifankahita tsara be, dia mifampieritreritra. Tsy mety amiko an. Mieritreritra anany foana anao nefa vao mivaky ny tefa tsofiny ray aman-dreny fa ba mbola lasa tantara vao eritreritra. Eritreritra. Izay zavatra sain'ny olona atao hozy ny Baiboly tsy maintsy tanteraka. Hitanao mahatonga ny olona anankiray miova hatramin'ny tarehiny zavatra neritreretiny. Azonao? Za koa raha vao tafiditra hafahafa amin'ity rahalahy ity, possible zay hiketrona za mijery an'ity rahalahy. Miova mangorohoro hatramin'ny lavakorohana. Avy tamin'inona? Raha nieritreritra. Efa hitan'Andriamanitra angamba izay fahintsika izay, dia hoy izy hoe, aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Izao tontolo izao izany mpagnano an'izany. Fa miovà hoy izy, fanavaozana ny saina. Ny mampahantra olona maro dia avy amin'io fisainana io. Or nefa ry havana raha mba mamaky tantara ianao, mandinika tsara, ny mpandinika anankiray dia nanome statistique mihitsy fa ny olona azo lazaina hoe ça va zany hono ny fiainana, ny olona azo lazaina hoe farak'izay mahomby na farak'izay mandinika, mbola vao ny 10% ny cerveau-ny nampiasaina. Mbola vao ambany e! Zao zany mbola misy 90 libre koa. Ny 10% ny fisainana zany no nampiasainy, zay vao lasa lazaina hoe multimilliardaire, tsy haiko hoe savant, le plus succès du monde, mbola vao ny 10%. Zany hoe maro zany ny mbola mibadradraka amin'ny saintsika io, mipotriaka. Tsy miasa zany. Mbola maro be raha tsy miasa ny saina io. Matetika raha mba ampiasanao sainao dia fiainan'olona. Dia tsy mahita vokatra amin'izany manko anao. Fiainan'olona no ampiasanao sainao. Défaut-n'olona no ampiasanao sainao fa tsy mba défaut-nao. Problème-n'olona no ampiasanao sainao fa tsara mba nampiasainao tamin'inona. Ry andro za moa tia mamaky boky ary mbola tia mianatra. Misy fotoana za mbola mianatra foana. Dia nijery za tagnatin'ilay pronostic anankiray fa ny 5% ny olombelona ihany hono no mandinika. 5% n'olo. Henjana be ry havana. Ry hava-malala. Dia ny 15% ndraiky hono miseho fa mandinika nefa tsy mpandinika. Ireny zany le boaboa, matikamo, poerapoera. Ahoana e? Zao miketsiketsika zao e. Patalohan'andro nefa mandoro miketsiketsika hono izy. Zao e, zao mibalibalady avy miketsiketsika zao e. Ouais, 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 ouais. Ketsiketsika. Fa ireny koa tsy miketsika zay. Dia ny 80% na olo ony a, 80% ny olo hitantsika mirehareha amin'ny lalana io, tsy raha fa dinihina. Mila izy mihinan-kanina, mahavita hofan-trano, fa salama indray moa dia fisaorana Zanahary. Zany koa ry anaty lohany. Satria vao mandray andro, anorong'afo, fitombary, mahandro, misakafo. Dia manamboatra volo. Zany raha mba mahatakatra an-tsainareo hanamboatra volo, hanamboatra tarehy. Hay ndraiky dia mamboatra ny Isaorana an'Andriamanitra. Fa le raha mampiavao fiainana anazy tsara mba nodinihina raiky. Mpanjaka niteny tamintsika indray mandeha. Fa io lohantsika io nefa tsy natao hitadidiana verset fotsiny io e. Sao dia anao variana. Satria misy manko mieritreritra hoe aa raha vao mandeha ireny tonga dia efa iny Matio toko fahaefatra andininy faha 36. Tsy mahazo varak'ilo raiky izany. Na mba hainao Matio jiaby miaraka amin'ny Exodosy. Tadidiko le rahalahy Randriavo nikotan'ny vadiny. Genesis. Dia hozy madame Genesis. Inona misy tafatafa Genesis foana volaninao izy raha io tsy misy Genesis eo. Tsy natao hitadidiana verset loatra misy fotoana io mba natao handinihana. Donc zany raha misy olo tokony havita raha tsara, raha maventy, raha mahafinaritra dia antsika kristiana. Fa matetika raha ataontsika dia hariva hariva hariva. Matetiky ny olon-kamo ny fivavahana no isitrihany. Ny tsinam-bavaka zany hoe na ny tsinam-bavaka olo voasilao ny tsinam-bavaka. Inoan'ny olona manao fantrano isam-bavaka dia miasa mitadiava vola. Tsy hoe amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Lasa karaha noezan'olo Jesosy ty. Andana manao koa tsy matoky raha vilany zay indeso amin'ny station nao regny moto nao io. Ny anaran'i Jesosy de finoana io. Fitaovana ny pompier io. Misy olo tsy salama eto. Sambory. Tsy hoe tsy ilaina ny fivavahana, ilaina ny fivavahana, fa misy ampahany amin'ny saina koa mba natao hiketriketrika. Tadidio raha vilany zany e. Anao raha viavy anao tsy miasa, tsy mitady vola, tsy manino, ambanimbanin-dalàha ianao. Ambanimbanin-dalàha. Satria tsisy raha ataoko tsy andinihana raha eh, ohatrino, ohatrino fagnerin'ny Tompo. Inona mahay mikaroka fagnerim-bola. Mila miasa ry vaiavy reny, mila miasa. Mila mba mitady vola. Tsy raha poche karaha iny nefa 1500 agnaty poketra. Mahita paozy no tegna ingénieur donc là. Ingénieur mpahay. Jereo koa raha misy olo mahay baban'iny vehivavy. Ampiasaina tady vola koa fahaiza baba. Matoa anao mahay baba mahay ny saigny raha avoaka am-bava. Ndana feno raha koa agnaty saigninao koa raha mba hidiram-bola. Amen. Azo atao tsara le avy na mba mbola tsy manambady tegna mahavita magnano trano vato. Fisainana diso be manko matetika ny eritreritrantsika raha vao viavy zany ohatra hoe mba mandeha voiture de luxe, mba mipaozipaozy, tsy makorelina avao. Nefa raha vao mandeha voiture de luxe tsy manambady tsy baribô. Fa raha vao viavy ohatra hoe mba mipaozipaozy, mba nahavita trano tsy haiko cinq étages, il faut faire attention avec le public là hein. Public là. Fa nangatsiaky izy nahatonga anazy karaha io. Fa ny ankamaroana vehivavy raha vao tsy manambady dia mampalahelo satria very zareo fa amin'ny rahavavy eo koa fanjariana. Izao ny voany taminao fa mindalà fanjariana. Zany tena sy malahelo fa mahatonga Nagnino manao toy io laosa io? Nagnino papa i Patrick? Patrick vavamponao ke da. Nagnino Patrick? Satria fa lehilahy fa mifisainantsika. Zany ny fomba fa tena ataonao za fa manamboatra mba nindesika Chine anao. Tany feno voam-bary na mokranila miaraka amina fôbariaka to. Andeha mitiditra eny tsisy raha be ay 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 ay. Manam-bola be tsisy. Fa ny fomba amintsika ity, ah, nampavadina président république mbola megnamenatra be mihitsy. Tompoko, tsisy vola. Lasa tsy hajain'olona antsika e. Lasa mora vita tsy tanana foana mbola nampanaovy 5000 any Befelahy. Nany 5000 zany, oh, mahavita bazary nany tapaka. Lasa voarebirebin'olona tsy. Mila miova ny fisainana. Amen. Mila miova. Satria antsika ireo dia noharin'Andriamanitra mba hahavokatra. Ary ny fahavokarana voalohany dia miainga amin'ny fanahy. Ny fanahinao tokony hahavokatra. Eo izany no ilana ilay fiovam-po. Tena hoe nanolo-tena ho an'Andriamanitra marina. Niala amin'ny fiainan'izao tontolo izao, miditra amin'ny fiainan'Andriamanitra. Amin'ny fanahy. Miainga avy ao ny zavatra rehetra. Vakio ny Baiboly fa tahaka ny anambinana ny fanahinareo izy, anambinana koa ny ainareo. Amen. Faharoa ny fisainana, ny volako teo. Mila miova amina fisainana. Mila mamokatra anao ara-tsaina. Efa nisy fotoana nanambarako teto fa ny tegna mampahantra antsika Malagasy fa tsy hoe tsisy harena na tsisy vôla na tsisy asa, ny tegna mampahantra antsika tsisy hevitra, manque d'idée, tsisy hevitra. Maro amintsika no miraharaha fa tsy ho rehefa ireny fiainan'olona, zay ireny efa faharoa taona tamin'izao no resaka efa. Tantaran'ilay olona nisaraka iny bakeo ny fahery anao. Eh, fa raha mba zao ela toa reo tsy e. Hoe karakory mahatonga i hena bazary kely reo no misy kilo raiky amizay isan'andro mandeha an-drahona. Tsy e. Izy fa fiainan'olo andaniny rondroniny. Tapanjiny mamadiny mamadiny le mpampianatra le tamin'io gagner iny e. Zay ny olana. Zay ny tegna mampahantra. Zay ny nahatonga ny bokin'i Hosea, toko fahefatra andininy fahenina, izay ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Ka amin'ny fotoana rehefa manao normal tsara io sainao io, dia tafiditra anatin'ny sehatra anankiray ianao hoe amin'ny fahalalana. Amin'ny fahalalana. Tsy azo ravana anao raha vao amin'ny fahalalana. Tsy azo ravana. Na atao karakory anao tsy azo ravana. Raha vao olo amin'ny fahalalana. Ny zavatra mila fantatsika, tsy tonga ho azy anefa ny fisainana mahavokatra raha tsy mbola manana anao antsoina hoe fanahy mahavokatra. Mila olo ara-panahy tsara zay vao managna saigny mahavokatra. Fa raha mbola anao le olo mbola mandigny hitan'olo, olo ny atahoranao fa tsy ny tegnanao, tsy tafavoaka amizany anao. Misy olona ange tsy mamafa trano fa tsisy vahiny e. Matoa izy nanana mifamafa iny misy olo avy anie. Misy madama anankiray zay oa mitomany zany misy kirimandro mitomany. De mba nanontany moko zay nge ino ma tsy hainy mampitomany anao. Satria milaza ny mamany tsy mandro no tsy boaka. Mamely tena manaraka antsika. Tsipatsipaka zaza io miafatra hoe. Maninona zaza io? Fa maninona fa voaka? Oh ry olona. Tsy mety madio ve ny tranonao raha tsisy vahiny? Tadidiko tamin'izay mbola kely zay matoa zay ron'akoho ro. Misy vahiny zay eh. Efa faly mihitsy zay hoe anio misy vahiny maromaro. Zay mamono akoho foana ny mama koa misy vahiny. Mamono ny tsy misy. Mitovy amina vehivavy matetika mpanao asa vady mahay mi-pose an'io. Anao remarquer regny le viavy vony sarabady mizy e. Ya. Lokomena. Zipo anazy maty risque to. Mipozy mihitsy. Fa rehefa milamina izy ny raha mivadiny eo, rehefa milamina. Sarety amin'izay. Aminareo banky rano ramose salon regny rako blague bonne fandriana. Tsisy zava-dehibe. Avy aiza daholo io fisainana. Antsika ry havana namafa an'ity banky mbola manjary mikarakara tarehy. Na mba efa niteraka firy ianao mbola manjary mikarakara vatana. Satria izao no tadidio, raha ny vatananao io tsy voakarakaranao, tsy voakarakaranao koa poketinao. Satria ny harena voanalohany namen'Andriamanitra antsika olombelona dia io vatantsika io. Io maloha. Ianao izao no itarafan'Andriamanitra anao. Izy karazana maloto voditongotra io. Misy manatona anao mitapimorona, sasany mifadilo vao mba vavaka mba moimoina koa. Mbola materaka deodorant. Izy io tsy maregninao. Manontania anao hoe mba tsy maregninao moa io politique io. Misy fomba mafy izy io. Ilay hoe ndao tsara tany anao. Tsy ananana amiko mamela. Tanantsika amin'Andriamanitra. Azalahy e, mba mahafantara aminao tsy izany foana raha volagnina aketo isan'andro. Raha iny vatananao zany tsy voakarakaranao a, aza mieritreritra mihitsy ianao omen'Andriamanitra raha hafa. Nareo mihitsy. Mianara mba mikarakara vatana. Mba mitaraka boka anao hitanao tarehinao. Tahin'i Jesosy. Za angamba za magnanitsy anao zaho. Sao dia misy indray mieritreritra hoe za fa nataon'ny nianina omaly hoe. Ireo rehetra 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 avy amina fisainana. Hitanao rehefa anao manomboka manana eritreritra mikarakara ny vatanao io, mivoatra ho azy ianao. Manomboka tafandinika zavatra hafa ianao. Amen. Alléluia. Ka ny olona any fahalalahana ry havana dia voasintona amin'ny olona io daholo ny zavatra rehetra. Voasintona. Rehefa anao amin'ny fahalalahana, voasintona mandeha aminao raha jiaby. Amin'ny olona amin'ny fahalalahana, misy effort mitsahatra ho azy. Rehefa mihamaro faminanao, mihamaro mandresy lahatra vatananao io am-pahamarinana, misy effort mitsahatra ho azy. Misy effort mitsahatra. Fa matoa izao ianao malama tompoko, na ohatra hoe regny rehefa tonga ho avy manko izao regny tsika iny. Misy gomme tsy mandry fa magnano triage. Fa patron ambony ery izy mijery amin'ny caméra. Volagno zahay amin'iny droite hein. Ahoana caméra Volagno zareo tsy mety triage zahay. Anao amin'iny maso pili kotroaka tsy manino. Izy eny anatina vitre be misy clim io dia misotro kafe kely izy dia satria izy amin'ny fahalalana fa anao hery triage ve mbo hainao amin'izay. Azonareo mihitsy. Ilaina ny manam-pahalalana. Ilaina mba miana-draha. Matetika manko raha tsy tiantsika ilay hiana-draha mihitsy isika aty. Dia mba ampianarina hoe zao atao, zao fagnanaovagna an'io, zao fomba fijery, zao. Ny sasany raha mba ampianarinao madio, ya, nareo tsy manam-bola, entinareo tsy haiko. Zao fomba fanaovanao vola mampadio. Mandehana basin-drano anao mijoboka akao. Tsy mila vola anao, manana. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Zay ilay izy rehefa nahita olo raika Andriamanitra, dia io sainana io namboariny voalohany. Rehefa hitahy anao Andriamanitra, io manao raha miova voalohany amin'ny fisainanao. Fa maro amintsika mbola tafetreka ah, za viavy ilo to, za viavy tokana to, satria amin'ny fisainana malagasy. Zany viavy zany natao hanambady fô. Maitresse de la maison. Fa amin'ny sasany lehilahy foagna no natao hitady vôla, lehilahy foagna natao hamelona. Antsika rehetra rehetra mitovy daholo rehefa olo namboarin'Andriamanitra. Amen. Tahin'i Jesosy anie ianao. Ka mahatonga antsika tsy manam-bola no ataoko antsika. Izay zany vao tafiditra anatiny. Dia noho ny tsy fanagnantsika hevitry mba azahoagna vôla. Zay no tena. Or nefa ry havagna, any amin'ny fiarahamonina misy antsika any, n'aiza n'aiza quartier misy anao, dia feno action mitady actionnaire. Antsika verintsika zany actionnaire zany mbola mandafo foana. Olo nianatra be e, olo magnino. Possible aminay anao misy mpivarotra mofo menaka, mandeha be mofo menaka ananjy fa tsy ampy fond izy. Ino problème-nao raha miara-miasa aminazy? Toa antegna mba misy 100, 100 tsy miasa. Akory? Ampidiriny miasa 400 tô. Otrino anjarako amin'izy tô? Zao. Any amin'ny fiarahamonina misy antsika amin'ny feno raha karahan'izay. Feno action. Mitady action. Donc zay angamba na ny azoko ilazana anazy angamba amin'ny maha-fehezanteny tsotra, ny atao hoe olo intelligent dia olo fetsy. Zao, zay no atao intelligent. Amintsika manko mahay an'izany hoe fetsy zany dia manimba be tadidintsika fetsy. Fetsifetsena, fetsy ratsy. Tsy voatery ratsy tompoko ny atao hoe fetsy. Dikan-tenintsika malagasy moa ilay hoe fetsy. Fa ny dikan-teny vahiny dia hoe intelligent. Intelligent. Amintsika nefa rehefa mivavaka tsika dia efa manala kely ny mon frère. Manala raika rahavavy mana rahavavy any tompony. Any tompony ino ranonao io. Ary mila mahay manavaka antsika ny atao hoe fivavahana sy ny fitadiavam-bola. Afaka mitady vola daholo ny jiaby. Matetika izay rehetra rehefa mitady vola dia ananare, ataoko anare sy renao ndraikindraiky no mivolagna anazy. Mahita anay sa tsy miaraka le mpanana asa de pasteur d'église, pasteur d'église, satria tamin'ny any angataka aminanjy. Amin'ny anaran'i Jesoa, omeo 5000 eo. Zay zany le tiako, iny zay vao pasitera masina, pasitera masina, satria mangataka amin'olo. Anao no mitady vola miasa be bidy io. Zaho aloha na mba pasitera masina be karakory, andeha hianatra ny zanako mandeha dia ady aminao, any amin'ny Genesisy ianao fa anaty alamonin-jaza. Tsy fôtony mahafamono fianarana. Exodus satria anao zaza faharoa. Tonga amin'ny Hosea hoe Apokalypsy dia tena zaza farany. Tsy maintsy an'olo e. Na anao mba tsy tandregny tsy mitandregny anahy koa karaha n'inona ndosy miaraka ty. Vao miditra fa mampahadalina sanatria ny vaviladin'ny lela tany aty balelan'ila tany mantsy. Vao miditra fa inona fofo kanara reny. Eh, pasitera dia asa. Ataonao aminah e. Zay zany ny fofon'ny dada. Atao aminah. Dikan'izany nefa na ho voa mba réglé kely ny fisainanao. Raha mbola misy zavatra tsy mbola hitanao hoe tsy mety amin'ny tenanao, tsy hivoatra mihitsy ianao. Manomboha mahita, manaova défi manokana ny vatananao, fiainananao ny faninana. Mangalà cahier stylo manomboka androany, soraty daholo ino daholo le raha mbola maranitra anao. Possible anao mety tara lava rehefa magnano rendez-vous amin'olo. Possible anao mety be torimaso. Possible anao tsy haiko mbola magnano akory. Soraty, soraty, soraty dia jereo. Afaka amin'igny olo hiteny aminao hoe tsy mety anie rahavavy raha ataonao io e, tsy mety anie ranadahy e. Fa anao mila mahita. Soraty anaty kahie dia vakio avy akeo dia manaova défi tsirairay. Nisy rangahy zay imbalo izy no champion du monde amin'ny resaka fitendrena violon, imbalo. Manana eky mpagnano gazety reo. Izy teo izy reka raha lasanao fô dia dia nagnazava izy. Za moa dia mialohan'ny naha champion du monde anahy fa nahay nitendry violon za. Fa za kosa dia nanana fahazarana vao mifoha mandraigny mamafa tokotany malemy. Za vao mamafa tokotany moa izy mahandro. Rehefa ambony fatana izy nahandro anahy, magnano douche za. Vita hozy igny misakafo za. Dia après hozy izy zany hoe nataony farany zany le fitendrena violon. Dia hitako hozy izy tsy nety le izy. Mahay mitendry za hozy fa resaka valy foana mba haiko. Niafarany hozy izy vao taitra za. Tonga dia violon no raisiko voalohany, nataoko farany daholo ireo zavatra rehetra rehetra. C'est pour ça hozy izy an, no mahatonga za ho champion du monde. Amintsika zany matetika tsy haintsika hoe inona no tokony ataontsika voalohany amin'ny fiainantsika. Tsy fantatsika inona no prioritaire. Fa matetika tsika ny zavatra tena important amintsika no ataontsika farany. Fa ianao mba mijery fa vitsy kely anie ny Malagasy tena mamaky boky e. Vitsy. Nambarao ny rahalahy io. Ary za mahatonga ny mpandinika sasany raha te hanafina zavatra amin'ny Afrikana moa dia ataovy anaty boky. Ah, tsy very eh. Ary indrindra vao raha boky tsisy sary. Tsisy mpamadibady. Mila miova antsika any amin'izay zavatra izay. Izay ny Tompo ianao. Amin'ny fotoana ianao manam-pahalalana, tsy voatery hitobotobo hitady vola ianao fa ny vola no andeha hitady anao. Ary nisy mpampianatra anankiray izay niteny taminay indray andro hoe, Raha mbola latsaky ny 20 Monsieur David hozy a, raha mbola latsaky ny 20 Monsieur David ny source de revenu hozy izy, mbola tsy azo lazaina mbola manjary. Nangarongaro loha. Enao zao mbô firy? Ary ny namako io an, manana orinasa 70. 70 sociétés. Ah, bô zany. Tsy natokisako bôka le izy. Dia nasehony anahy tsiraikiraiky. Ty ozy le ohatran'izao, ty ozy le ohatran'izao. Dia niaraka zay indray andro manandeha nitsangatsangana. Tany Tanosy be tany. Dia janona amizay manana trano. Miaraka amin'ny trano zay ropilany. Dia vao tonga tany. Izy misy ny teny ny téléphone. Izy anao raha manana fomba dia anao za andeha hitsangatsangana anao dia natono anao karazana téléphone. Ao izy fa misy transaction miainga ireto izy. Azo teo dia lavaka eo. Io izy ilay mandeha amin'ny BNI, io izy mandeha amin'ny Zenron, io izy mandeha amin'ny dia navoakany taminà teto. Raha tsy mino anao dia io izy asehony taty. Dia manam-panadihadiana izy fa ahoana hoa? Izy fa ny orinasa anio izy misy David 70. Ary za zao izy mieritreritra andeha hanafina eto koa hanao ka hafa. Dia zay vao nangarongaro loha. Oh, zany. Zany fandeha. Ka rehefa hitanao fa miha sarotra ny fiainana, miha miakatra vidin-draha, tsy anao na miakatra an'io. Fa ny zavatra mila ataonao, ampiasao babakinao. Ataovy maromaro koa fidiram-bolanao. Izay ihany ny afaka ny vahaolana fa tsy hoe hifadianana ny manoro ny vidim-bary, tsy raha ny mamboly vary. Azafady fa mahitsy be le courant. Hoe hifadianana ny mpivavaka fa hanoro ny vidim-bary. Io tsy manoro. Satria Pakistani ny le raha. Stock tampoho. Itomanianao androrogno. Fa ny zavatra mila ataonao, mitady ianao moyen. Hoe ahoana mba hahatonga ny vola io hiditra maromaro aminao. Izany rehetra rehetra izany nefa dia miainga amina hevitra, idée. Ka raha io sainao io mbola raha hafa foana ny ataonao amin'izy io, izy io tsy mety hampanjary anao ahy. Tsy mamonjy izany vola manjary. Isaky mikoragna aminany tsy maintsy misy kelikely môtro sady indrindra fa regninao vaovao, vaovao nino? Misy saraka ndraiky ningily Russie mafy e. Olo misaraka ndraiky regny ainy regny. Mifamaly be zare lahy. Torque mivonto fa tsy mivadika mihitsy hoe. Regny taminay. Regny raha tsy manana regny. Raha tsy manana tadivola, zéro izy. Miandry ny Tompo zany izy, miandry ny Tompo. Anaty tsy tsara fa tokony mampiasa ataonao. Aiza anao manao tany? Za takona tsy mandà hoe mitahy Andriamanitra. Fa raha anao tsy magnano n'inon'inona, tsisy zavatra ataon'Andriamanitra aminao. Raha anao ratsy toetra na mpampitsara-tany mihitsy im-polo anao mandray amin'ny dimy, amin'ny enina, amin'ny fito, amin'ny valo, tsisy raha miova. Raha anao mbola fialonan'olo foana ny lohanao, Tsisy raha hiova zany ny fiainanao satria ny fiainana dia mi-se-baser amin'ny fahaizanao miara-monina. Zay aloha zany voalohany. Avy eo anao mila manana antsoina hoe savoir vivre. Avy eo anao mila manana antsoina hoe savoir faire. Ino raha mbô hainao? Ny olo azo lazaiko manjary zany ny fiainana misy raha hainy. Tsy hagnano tsy lany fogna enao. Mivolagna anao fa anjara. Marina koa zegny namana tsy ataonao amen. Misy raha hay. Ino zay tsy raha mbô hainao io? Tsy mandigny faravalo valana. Hoy izy, hoy izy rehefa mba nikoragna tamin'ny madame le président Makorelly za, présidente Makorelly tamin'ny Nameko cadeau zay anniversaire ananjy fa 70 taona nagnanaovany makorely moa izy. Le maha président ananjy zay de vao za zegny mbô namany satria nividiananay sy maman tokotany zegny izy de taminany de namboarantsika fiangonana zany le maman. De rehefa tonga zany le efa 70 taona izy de mbô mbola ratsy za fa tena za ke mba fety zegny olo taona nanao raha. Ke za izy ho avy aminao ao izy miaraka amin'ny mpanao gazety tonga akory. De ino ny volako? Misy le ozy aminjare manambady reny ozy pasteur ozy mivolagna le makorely, mba misy makorely koa ny regny regny. Reo sy raha mandigny vola vao vadin-jareo fô ozy. Reo raha vao tsy ameny vadin-jareo vola fa biby. Satria maro loatra service natao takao ozy. Maty ny viavy tao zany. Raha karaha zany nefa mba mila ianao. Ya. Aoka mba tsy service-nao amin'ny ramosenao no azahoanao vola. Vao tady volanao tsy saigninao ny asa. Fa hitovy koa tsy zany eo ny prezidanty, hitovy aminjareo hono. Azonao mihitsy? Misy ny viavy karan'izany e, mahay mahandro, sy ny sisa. Tsy mba mampidi-bola, ambanimbaniana rafoza, ambanimbaniana vady, ataona lehilahy tsisy dikany satria mandigny le avy aminazy. Tsy izany anefa no namoron'Andriamanitra anao, fa anao mila mba mitady vola. Sasany zany vao niteraka roa kibo avy kara an'io, io tsy io tsy be kibo izy kibo, tsy be kibo. Kibo foana milataka be ny taona. Iboan-jaza roa zany, le maro misy iboan'ny fito tsy kara an'io. Le mba ataoko reninao le raha. Nanan-kanina tao raha vata nanao. Tsy mba fantatro ilay paozipaozy. Tsy mba fantatro, za tegna matetiky miteny amy karan'zany mihitsy. Amboary paozinao edy. Ampamboarina randrana satria tsisy olo tsy ame mpanompo tsy mampirotena. Soa lalàna borino. Mamaly vavaka ny Tompo. Fisainana. Mba manam-boza rehefa mahita jereo tsara ho anareo rehefa manambady jiaby. Matoa anao mba ni-interesse ny vadinao io, mba nisy raha nataonao atao. Izany. Maro ny very eto Tamatave eto. Maro lehilahy Madagascar eto e. Fa matoa io olona io intéressé tafitody taminao, nisy raha mba nanjary nizahana tao. Aiza i raha nizahana iny zao aiza? Nareo no faty eke. Nataonao ke. Lasa nizaha, lasa nizaha. Fisainana. Teneno amin'ny akaikinao fisainana daholo zany. Mba andehananao mijery fa anao raha mandeha manao salle de sport reny feno mampirelina ny fa io tsy mitondra vato zany dia tsy fantatra. Manamboatra vatana feno mitondra. Tena oa. Tsy noho ndraiky very le tamin'ny salle de sport. Tanao nanao mampinkaina. Dia bora jiaby am-bavany. Tahiry Tompo anie. Misy miteny ny hafa. Tsy marimarina aminà, tsy marimarina amin'io. Fantaranao miova anao. Izy iny misy miara misaraka aminareo valinareo fa raha mahita an'i Jesoa Tompo. Akato reo ndraindraiky misy ilay mipôzipôzy anao ry miara mitoditodika any fô. Tsy mba fantatry ny pôzy. Sasany zany mba volany mba amboara tsy mahazatra anah. Za manamasina tegna. Manamasina tegna zany koa tsy kapotro e. Tsy manao kapotro zany. Akapotrao anaty manamasina tegna olo. Fa mafimafy koragna iny any. Mila miova ry havana, mila miova tsika. Ndraikindraiky antsika mivavaka amin'Andriamanitra, oh Jesosy ô, ampia za taiza ao Jesosy, letonara tsy avoakanao e. Tanana ao Jesosy tsy voagnamboatra. Tsy loatra fagnanaovana ry madama ndraikindraiky magnamboatra. Izy koa ela. Ela ry voalohany. Mitra moramora. Tsy isan'andro koa magnano raha. Amen mihitsy rahalahy. Sasany lef nahitana anazy ny vavaka tato mety da mitady vola vao da mitady avao ny volony. Tsara mba ny mpisaina ame raha misy kely. Fametsiketsehana zalahy, atsika lehilahy mahalala misôrotro malalà mamboary. Tandrina lama matetika. Anao tsy araiky Bob Marley. Fiainana zany ka fa raha tianao ho tahina, anao mbola mila mi-diriger ny vatananao io. Anao mila mampi-diriger anazy. Zany ndray aloha matetika averimberiko akeo ny toriteny zany. Ny ahafantarako olo misy devoly bon lôha dia maloto. Izany ilay nianaranay tamin'ny resaka demonologie. Satria ny anarany dia fanahy maloto. Fa ny tokantranonao, raha miala avy eto ianao jereo sao dia tokantrano maloto. Fafana tokotany, diovina ny trano. Tsy tokony hisy faroratra ho an'ny trano misy olona. Tsy tokony ahitana raha maloto, mifofo mandrano akao. Misy ireny sasany anao vao mitsofoka manino fa manintsy sasany regninao. Misy tokantrano foana fa regniregnesanao foana fofo fa tonga dia faly hoe zare ndraiky zany e. Aiza moa ny idirana fitahiana amin'ny raha magnanjany reny? Aiza ny idirana fitahiana? Nefa anao miangavy fitahiana avy amin'Andriamanitra. Mila makôpy-bata. Aza manjoro anao avy any malotoloto hely amin'ny tontolonao. Iny ao izy. Ndray mandeha marany anazy a. Tao Tabajary be tao. Andeha hividy raha takao zany ndeha tamin'ny Mire Center tao. Nisy madama zay avy nampinono. Adino ny nampiditry nono anazy. Dia zany izy zany jerijereo zay ty raha raha Tsy ambinina, Misy nasalao zany ny moramora, tsy fantany intsony raha tokony atao izay tsy tokony atao. Hain'Andriamanitra ny tsy nalaiky madama tsy nalaiky. Raha retsakina antsika. Mino zao fa nahazo lesona anao. Nampiasa amin'ino anao nampiasa amin'ino manana droit mba hadio. Na mécanicien ny asanao tsy voatery haloto fa mitarehinao anao isan'andro. Na mpiasa mivarotra charbon, tsy voatery hanidina avao angofonao mandrakizay, fa mianara mba miova. Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao izy, fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina. Ho hitanao fa rehefa miova ny fisainanao, miova hatramin'ny fidiram-bolanao, miova hatramin'ny fiainam-bavakanao, miova hatramin'ny fifandraisanao aman'olona, miova hatramin'ny toe-ponao, miova hatramin'ny fomba fijerevanao zavatra. Ndao mba hivavaka tsika, apetraho amin'ny lohanao ny tananao. Ndao eto am-bavaka hoe, Jesosy ô, omeo fisainana vaovao avy aminao izaho. Mangataka hoe izaho Tompo ilay fanahy fanjakana. Vangio manokana ny fiainako androany hariva. Aoka Jesosy fa ho hisy zavatra hiala. Ireo fanahy ratsy mamatotra handroso hiala. Ireo fanahy tsy mivaky loha rehetra miala. Esprit de ralentissement miala. Esprit de pauvreté miala. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny fisainana. Diovy amin'ny ranao ny fijery. Diovy amin'ny ranao ny feo fieritreretana. Omeo ahy Tompo ilay toe-tsaina vaovao mba afahako mandinika ny fomba mampandroso ny tena. Omeo hery aho mba tsy handany fotoana handinika fiainan'olona fa mba handinika ny hoaviko. Fanahy Masinao ampio ahy. Jesosy Kristy ô, ampio ahy. Midina ato anatiko Ianao. Ampianaro mandrakariva aho. Mitenena amiko amin'ny teny rariny. Omeo hevitra aho Fanahy Masinao mba hanovako ny fiainako. Omeo hevitra aho Jesosy ô mba hanatsarako ny fiainako. Aza avela irery aho. Donne-moi des idées. Donne-moi des idées Seigneur. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka. Garde-moi, ô Seigneur, fidèle à toi. Garde-moi, Seigneur, fidèle à toi. Ô Seigneur, fidèle à toi. Je te prie des victoires. Seigneur, garde-moi fidèle à toi. Garde-moi, ô Seigneur, fidèle à toi. Garde-moi, ô Seigneur, fidèle à toi. Je te prie des victoires. Seigneur, garde-moi fidèle. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka Fanahy Masina manonona amiko hariva ity le fanahy fahiratan-tsaina hipetraka ao anatinao. L'esprit de l'intelligence hipetraka ao. Le renouvellement de l'intelligence aoka hipetraka ao anatinao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny Fanahy Masina dia hampandresy sy hampahery anao. Ny ran'i Jesosy Kristy mandrakotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Samy mahazo toerana vetivety. Misaotra ny Tompontsika fa tanteraka ny fotoana androany. Ziona Firaisan'i Madagasikara. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona firaisana, ziona firaisana, ziona firaisana, ziona firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny Fiangonana Ziona Firaisana Ambolomadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny 5 ora sasany. Talata sy Lakamisy, Délivrance, isaky ny amin'ny 9 ora maraina. Fotoam-bavaka kosa ny amin'ny 5 ora sasany hariva. Zoma, fotoam-pifadian-kanina manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 3 ora tolakandro. Ny alahady maraina amin'ny 8 ora ka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, amin'ny 10 ora ka hatramin'ny. 12 ora fidirana faharoa. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro mirava amin'ny 5 ora hariva. Fiangonana Ziona Firaisana, 100 metatra mitsofoka aorian'ny Coopérative Trans Express Ambolomadinika. Laharana ifandraisana, 034 43 800.